Tsy naneritreritra zay ho faty rapiste ty zanakay ty. Fa raha hoe fantatra ho faty rapiste de aleonay maty taty an-tranonay. Malahelo ny fo amin'ny maha reny satria zanaka tena zanaka tsy foana ny lazana. Atomboko amin'ny fitantarana hoe inona izany no tena nahazo an'i Eloanina. Hatramin'ny voalohany moa izany vao teraka i Eloanina. Dia nanomboka efa mavomavo, vao teraka izy dia efa mavomavo. Nandeha pédiatre izay dia ni-conseiller-n'ny pédiatre taminay hoe avoaka masoandro izy isaky ny amin'ny 10 dia aboridanay izy dia avoakanay masoandro. Nanomboka enim-bolana ianao alina nanomboka nisakafo. Dia efa gaga ihany ny tena satria vao misakafo izy dia tena hita be hoe gourmand be mihitsy. Nahita daholo moa izany hoe ah bolangina kely ilay zaza dia faly ny tena izany hoe bolangina ilay zaza, gourmand ilay zaza dia namena ny sakafo. Nanomboka niditra nianatra izany aloha any na 5 janvier dia tany am-pianarana izy nianatra teo amin'ny 4 jours teo fotsiny. Dia nanomboka nisy hafanana amin'izay ilay zaza. Zay moa zany nieritreritra satria nisy an'le jaunisse izy an, dia nieritreritra hoe tazo vony satria tena hoe mitovy seho tanteraka amin'ny tazo vony le zavatra nahazo anazy. Tonga ny lundi an, nanao échographie zay dia hita tany ary an fa nisy malformation kystique des voies biliaires i Eloane. Nazavain'ny tao amin'ilay échographie anay moa izany hoe ity zaza ity zavatra mahazo an'ilay zaza ity an, mila fandidiana. Tonga dia miditra hôpitaly izao dia izao nareo hozy izy satria Ny misy hoe lipasemie izay ny eny Eloana tonga dia ambony be. Raha tokony 60 ny normal, ny eny Eloana tonga dia 804 vao nanomboka nanao an'ilay analyse izay. Teo izany dia hozy izy professeur hoe a, aleo ity zaza ity afindra any Ambohimiandra hozy izy satria ny spécialité anay resaka chirurgie fa ny any Ambohimiandra no spécialiste en pédiatrie. Dia nandeha ambulance izay tonga tany an, dia nisy docteur nandray anay tany. Tamin'ny voalohany tena tsara tsara fikarakarana be mihitsy ilay zaza. Fa rehefa nandeha ny fotoana, tsy haiko hoe leo ve zareo sa maninona. Fa nampanao analyse izao dia tonga avy any niaraka amin'ny valina analyse avy any Avaradoha, Institut Pasteur. Nampiseho an'le valiny analyse an'le docteur, docteur Nijery an'le valiny analyse izy dia nisento. Hozy izy. Tena hadalako mihitsy anie ny nandray anareo tato hozy izy fa ny asako ato rehefa mila tsy ho vitako hozy izy. Nanao analyse-na hémoculture zay izay tany. Inona ny dikan'ilay analyse dia hoe tsy mety amin'ilay zaza ity fanafody re ity fanafody anankiroa tamin'izay a, amikacine sy ceftrix no nampiasain'i Eloane. Dia hoe manomboka eto a, ajanona ny ceftrix fa amikacine fotsiny sisa no ampiasaintsika. Amin'ny alina amin'izay hanindrona ilay infirmière, tsy haiko hoe stagiaire ve ireny sa efa infirmière. Andeha hanindrona ry zareo dia hozy izy a, inona izany ho'a ny andeha hotsondrominareo? Hanindrona ceftrix zay ozy izy. Dia aa hoa, andana aloha hoa a, anontanio ny docteur fa efa mivaly ny analyse-na hémoculture an'io an, dia tsy mety aminy le ceftrix. Na ny sécurité, agent de sécurité eo amin'ny vavahady ary a, za amin'ny 9 alina andeha hanatitra valina analyse avy nalainy tany Avaradoha, tsy nampidirin-dry zareo. Vadiko irery a no ao amin'ny salle misy anay a, zany hoe tsy afaka hiala ao izy satria le zaza tsy matory a. Za nikorotan'ny sécurité teo hoe tsy raharahanay ze mararinao any fa ny asanay no ataonay. Nisy voie veineuse centrale Eloanina teto amin'ny tendany teto nandefasana an'le sérum solon-tsakafo. Dia nangataka vao tonga hoe mba soloina le pansement fa efa 3 jours izay tsy nisolo mihitsy. Tsisy nanolo mihitsy le pansement fa za reniny ihany no miezaka manolo an'le pansement tao. Dia dix jours moa izay tany dia niverina niverina tany amin'ny HJRA amin'izay satria niafana ilay hafanana Eloanina hoe raha vao miafana plus de 48 heures io dia miverina amin'izay dia niverina tany amin'ny HJRA izay. Dia nasain'ny professeur nody amin'izay izay avy eo satria niverina natao indray ny analyse-na lipase dia nidina ilay izy dia hoe dia mody amin'izay nareo hozy izy fa manaraka an'ireto traitement ireto any an-trano fa efa stable lery fa Andrasantsika hangatsiatsiaka tsara dia dans 2 mois nareo miverina atao ny opération an'le ry. Dia ok, dia izy par semaine izay an asainy mandeha tous les mercredis manao contrôle any amin'ny hôpitaly. Fin février amin'izay zany niteny professeur hoe tsy maka aty intsony nareo an fa efa ça va be aloha any hozy izy an fa ty ny datina opération anareo, dia nameno ny datina opération 15 avril. Tsy naninona mihitsy Eloanina pendant tout ce temps, tena zaza salama be, tsy haiko hoe raha hitanareo ny publication anesin'ny dadany an, Tena hoe ireny misy vidéo ireny, misy sary alefa, tena hoe zaza salama tsy naninona mihitsy aloha. Tonga ny 13 avril, mbola nandeha tany amin'ny professeur naka liste na fanafody hoe ho ampiasaina le any amin'ny bloc. Maraina mbola nanontany professeur nanahoana Eloana any? An ça va tsara izy zao salama tsara. Hariva Eloana tampotampoka teo dia namay be indray, 39 ny température. Tonga dia niteny an'i dadany hoe ndao entina hopitaly direct dia nentina tany, tonga dia niditra hopitaly izay. Dia hoe tsy afaka opérer ity zaza ity an satria mbola mamay be an fa mila stable tsara ny température-ny an. Latsinainy, talata, larobia, tsisy hafanana mihitsy Eloanina. Dia zay zany efa nieritreritra hoe tokony hatao amin'izay zany le opération satria niteny ry zareo tamin'ny voalohany hoe vao midina le hafanana dia ho ataontsika le opération. Zavatra notenenin-dry zareo anay hoe mbola miandry fa mbola hikondoha kely izay sy ny ao amin'ny réanimation sy ny pédiatrie hoe afaka atao ve le izy sa ahoana. Dia taloha zany an, isan'andro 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 misy visite foana, tonga eo foana professeur mandray anay hoe manahoana le zaza. Fa tamin'le deuxième semaine nidiranay hopitaly amin'izay an, tena hoe rare be izy vao mandalo zany. Dia lakamisy an, talohan'ny nahalasan'i Eloana zany no fantatra hoe candidat parapsilosis Eloana. Inona le candidat parapsilosis? Zareo moa zany tsy nanazava taminay hoe inona le izy. Rehefa natao ny recherche, resaka microbe, champignon tafiditra anaty rà no tena mahatonga an'le parapsilosis. Dia le champignon tafiditra anaty rà io, inona no nahatonga an'le izy tafiditra tany hozy izy nareo? Hoe nisy voie veineuse centrale nampidirina teto amin'ny tenda Eloanina tamin'ny janvier. Iny voie veineuse centrale iny no nahatonga an'ilay mikraoba tafiditra tao anaty rà an'i Eloanina. Raha olona sanatria voan'ny cancer ohatra misy problème anaty rà dia atao dialyse, dia atao chimio plutôt. Dia nefany an, tamin'ny anay tena hoe tsisy réaction izany hoe izay fotsiny dia izay. Vao niditra tao amin'ny réanimation izay aloha dia salle anankiray mitokana izay no nomena anay. Dia efa mba velom-panantenana izany hoe izy irery ny ato. Satria professeur izay tokony handidy azy mihitsy niteny hoe tsy mahazo mitambatra amin'olon-kafa ity mba hiarovana azy amin'ny bactérie. Dia andany nareo manao radio sy echo. Vita ny radio sy echo dia hoe mila atambatra atsy nareo. Nangataka izay, tsisy salle payante ve? Tsy misy ozy zareo fa misy bactérie daholo ny salle payante ato. Manahoana zany hoa ny virus de ozy izy le infirmière hoe virus an tsy maintsy misy foana fa mila mitandrina manao cache bouche an de mitondra gel désinfectant. De zany zavatra zany zany ho anay le salama tsara fa ahoana zany le zaza marary. Ohatrinona hoa le bouteille d'oxygène ireny satria ary aminay ary ambony ary amin'ny troisième étage ary aéré kokoa raha miaraka amin'ity any izy mahazo aina kokoa au lieu de hoe ato amin'ity trano mihiboka be miaraka amin'ny olona marary anaky telo ity. Lafo be io zandry a! Hozy le brancardier. Ohatrinona le lafo be fa vidinay rehefa zay no mahatsara ny zanakay. Lafo be lesy io zandry sady mora lany kely a! Naveriny lery tao amin'le salle. Olona anaky telo no tao. Ny olona anankiray voalohany, rangahy efa somary nahazoazo taona izay. Ny faharoa, ramatoa andeha ho didiana. Ny fahatelo, olona accidenté. Ary io olona accidenté io an, tenenin'ilay olona nandonana azy tamin'ny tomobile hoe potika 90% poumon an'ity olona ity, fa misy microbe be ny vatany. Tay be zany ato fa tena microbe tsy microbe zany ny rahantsika miaina ato. Tonga eo amle place le ametrahana le fandriana, tena hoe maloto, le hygiène tena zéro ao amin'ny hopitaly HJRA, zéro boribory. Paosy feno maloto ery amin'ny sisiny ery a, tsy haiko hoe rà sa tay sa amany. Sparadrap nanaovana pansement atsipitsipy eo amin'ny carreau eo fotsiny. Ho afindra eo izay. Jerevo an kibon'ity zaza ity fa ohatran'ny mibontsina anie ny kibon'ilay zaza e! Za koa ary mbô gaga hozy izy le infirmière fa tany ambony io notsapaiko tsy nanao ohatran'izao fa mbola malemilemy be. Ny radio no nahitana hoe misy fay kely hozy izy an, zay no teneniny hoe fay kely ny poumon an'le zaza. Izany hoe ni-attaquer-ny le virus izany. Nanomboka teo tompoko izay tao amin'ny réanimation a, tsisy nijery le zaza. Mandra-parain'ny andro. Machine-na réanimation a, manenoneno mandra-parain'ny andro. Tsy natory le zaza na une minute monja ary. Déshydraté tanteraka satria lelany avoakany tena efa maina tanteraka ohatran'ny saumon ireny mihitsy. Azafady ahoana kay momba an'ity zaza ity fa tena tsisy docteur nijery anie izay. Ah miandry ny passation anay hozy izy. Tonga ny fialan'aina an'ilay zaza, iny izy. 30 lahy, 30 mianadahy, 20 mianadahy hoe hiala nenina. Nantsoin-dry zareo nitokana izay avy eo, efa niady tsika hozy izy fa tsy resy le mikrôba tao anatin'le zaza. Tiako hanontaniana zany hoe inona le ady nataonareo nandritry ny alina hoe niantso anareo aho nandritry ny alina hoe miakatra be ny température an'le zaza, déshydraté le zaza, tsisy tonga nareo na anakiray ary. Tsy nahateny manko izay mivady tany amin'ny hopitaly, inona le nety nataonareo tamin'ny fikarakarana an'le zaza fa efa maty le zaza zay nareo vao mody tonga avy any miaraka amin'ny machine be dia be hi-reanimer an'le zaza. Malahelo ny fo amin'ny maha reny. Tsy naneritreritra izay ho faty rapis ity zanakay ity. Fa raha hoe fantatra ho faty rapis dia aleonay maty taty an-tranonay. Natao amin'ny morgue ary mbola combat be koa ny naka ny razany tao. Ndeha hipipi aho hozy le responsable amin'ny morgue ao. Pipi adiny 3 le ry tany a. Raha misy mpiasan'ny fahasalamana ato, ohatry ny ahoana kay ny fonctionnement anareo, ohatry ny ahoana ny organisation anareo ao an, fa tena mahonena, mampalahelo hoe any anaty réanimation nareo nefa tsisy mijery. Maninona kay any ambony any amin'ny pédiatrie tsisy réanimation fa maninona no tsy maintsy midina ary amin'ny olon-dehibe ny zazakely rehefa marary. Dia hoe mba fidifidio a le dossier rehefa manao sélection de dossier amina mpianatra mpitsabo a, mba jerena hoe olona tena manana vocation ve le olona andeha hitsabo fa tsy ohatran-dry docteur tany Ambohimiandra ohatra, docteur le ao amin'ny HJR ao amin'ny réanimation le niteny hoe ny bactérie tsy maintsy misy a fa tena tsipiko a ministeran'ny fahasalamana mba manaovy nareo descente amin'ireny hôpital ireny a. Rehefa harivariva ny andro aho ka miantso olona hoe hijery an'ilay zanako ao na hoe olona marary ao, manao Facebook ny ataon'ny docteur mpianatra anareo. Mba jereo ry ministeran'ny fahasalamana, tena mba miangavy anareo a, mba jereo, dia mitandremo nareo ray aman-dreny manan-janaka, fadio miditra HJRA sy Hôpital des enfants Ambohimiandra. Eny ary fa noentinay hamaranana anazy dia tianay ny manamarika fa tsy ny aretina izay nahazo an'i Eloana izay tokony handidiana azy loatra no nahafaty anazy fa noho ny tandrevaka nataon'ny mpitsabo nanomboka tany Ambohimiandra ka hatrao amin'ny réanimation HJRA. Ny antony ilazako an'izay dia tsotra. Nasiana VVC Eloana teo amin'ny tendany voie veineuse centrale. Izay efa iarahan-dry zareo mpitsabo mahalala fa saro-pady io zavatra io amin'ny bacterie sy ny sisa, maharitra iray volana teo nametrahana ilay izy, dia vokatr'io zavatra io nidira ilay champignon tamin'ny rà an'i Eloana izay nikasika ny poumon izay hita tamin'ny radio, ka anisan'ny nitarika ny fahafatesany, indrindra moa ny nampiarahana azy tamin'ny olona tao amin'ny réanimation, na dia efa nandrara ary izahay, hoe tenin'ny professeur izay mandray anazy hoe. Tsy mety, tsy mety mitambatra amin'olona ity fa dia nasisiky ry zareo niaraka tamin'ny olona nisy mikrôba sy ny tariny izahay ka vetivety kely no niparitahan'ilay mikrôba tao anaty ràn'i Eloane, kasika amin'ny poumon-ny, nahasempotra anazy ary nahalasa anazy ny 26 avril tamin'ny 8 ora sy sasany lasa teo. Raha ohatra manko ka hoe mpitsabo tsy ampy izany mba iraha-mahita eo. Hoe io fa sahirana amin'ry marary anankiray ary a! Fa ny zavatra hitanay maso nefa mifanohitra tanteraka amin'izany, ampy le dokotera atao. Fa ny zavatra hitanay maso a, ry zareo anaty salle an-dry zareo a, milalao telephone, mifampiresaka. Tsy haiko loatra aloha hoe misy asa manokana atao ve ao anatin'ilay telephone ambony noho ny ain'olona. Na dia teo aza izany rehetra rehetra izany dia tsindriana manokana tsy adinonay ny maneho fisaorana, fankasitrahana. An'i Professeur Francis Hunald sy ny ekipany ao amin'ny Chirurgie Viscérale Infantile troisième étage ny HGRA izay nandray an-tanana anay, nanaiky nikarakara anay sy nanao suivi anay teny foana. Nanao izay nety moa ry zareo tao amin'ny troisième étage fa rehefa tena tafidina tao amin'ny réanimation izay dia tao no tena nahatonga ny fahafatesan'i Eloane. Dia misaotra, misaotra be dia be an'i Professeur Francis Hunald sy ny ekipany ao amin'ny.